De fapt, mi-ar aba țicăreț. Am șo face ruva în jobili, fati mă pulton, și nici ca fan trantung ori vișou. De ma fale naini, ma nulta țicăti video cheltia, umar pace ruva. Ni fan ca fan amudea, e fan atota o tungariv, paroș malaja. Ni ful februarie și îmi ful suruariv, tam ne la surna masina, gen tari imperature. Nicam de trei ani tiudia, nanana, de șam iar în sur în ademant, cam ne la lansur la masin. Ni fanasana de natau an de tareta, ar nici ani tiu, ni feram să caf, ni ar catam diumant, ni ftona nova în ansan mude, ar caraca ni ftona na pet în ni cam trei Ni famarana de atau an tungariv, ca nasana în cam dreta, am ne la lan pelerinaj, ni fulana septembrie, și îmi ful suruariv. M-am tine în fatunga vom papa, Isan. Cu a mangata ca ni fită tana în fana imasă n-ai sic, bă o tantera care ca și trea pun în remanța, ze recea o atau. Ni rechem ropul lume, rechem pe impul și vânzat șeriv, rana de altani îmi paru a spontana luța Italia varat, nici în transteavă în volun, I tup clai monseniera și rom maracut malal, de înăgată că tam domariu, mba istra în fteavă în atima de gascar. Ni fit un bine pul și vânzat să rivoar, de atunga e remisioniera voluan, arta o tam răcheam biful februar, și un bine pul și vânzat să riv, nu însucă tra în fteavă în voluan, tau tunga riv, paroas și masă de pieră, malaz. Și fandalina n-am fnuna, nu fandalina n-am fanatereana cristian, ni fene na omtran fitiavan. Ni reke ambi ful februar, si ambi ful si vanjat seriv. Reke ambi ful februar, si ambi ful suruariv. Fenu di ma pultona katuka, mi nskua fan tran fitiavan voluan, zei azo la zena fa, me zon mera oan nietu Madagascar. Maru rufa suavan an resina, nara panai, nara batan. Tam ni alala ni misioner, ni tundra la ivoțnampi, ca azo la zaina fa, ni tumb și namu, are fa la sa hazu, de ai fa ni stran ftea fivavana, te toatra mitona, ruariv, ar ni si efatra, biful ni tran fteavan, rai, tran fifanana, una oan prin, oan maserana, oan frer. Malagas daul ni superera în cea înrieță. Ar în regională, dia efa malagasi în ciu, acea în tonă, rumbi ful suruariv. Ni metrești de novismu, dia efa malagasi, acea în tel suruariv, ca mandră canduan. Mi s-a fi tombi în pul, am zofton son, mă sera malagas, efa cea în Italii, rua în Brazil, cu a isorățichea în remant. Mamera Monique, fiind dima pultona în cea înfteavă netu Madagascar, ină n-aș lău la zaina mșani? Vă lua în lua nu ască la zaina, de sora n-a nalemant, sora n-a nrevisionier, zaina m-a clai, sora n-a nis răză, ci fteavă n-a natugavă, așa eu batem în răs în zaia, n-a patunga azi, La fultena în sara și ea nanani, ar niarța fidelină, tam țfantat, atuieră na țfantat, țfahaiza na fifandraisa na tamru piaramunna nefa, na mela subi de be, oanțiki, zinu să-i ftona, ni arreta ni fiena na famlana, ni zavata reheta te oan fiena, ni fteava ni an fenguna na. Fteavana în tandra așa țică cu, de mă tu țică ori jau jan de eu remisioneră rău a na tu zău a țică, ca-i sora nazi, sora n-a nandrimanta libi cu zan. De zău țică mu zan, de mă pulită n-a lasă zăia, de țică tarana Catarina zan, mieză că cu a, bă ue, Amucat, de mă pultonă fofondrai, să ti na mitra anafata, na andrai petaka, de tucni sara cu, să-i fteavă năsăi.
de zay fitiavana zay moa izany no hoe fiainan'ny trano fitiavana. Ka izay koa izany no tsika taranaka tariana maneho izay hoe ny itiavan'Andriamanitra antsika izany dia ny tia. Dia indrindra moa tsika tamin'ny trano fitiavana izany dia nanoka tena ity sy hanompa an'ireo madinika. Tsika izay moninato moa izany dia hoe 24 heures sur 24 heures nanompoantsika azy ireo andro aman'alina maimaim-poana. Izay maimaim-poana izay koa izany hoe fiainana vatsika izay manao ny asa nataon'ireo misionera teo aloha. Dia hafaliana sy fahasoavana ho antsika taranaka izany izay mijoro ankehitriny. Izany hoe antsika malagasy izany amin'izao fotoana izao no azo lazaina hoe eo am-pelantanantsika ny fiainan'ny fikambanana ary izay hoe fiainana nomena maimaim-poana. Dia faly koa antsika izara azy maimaim-poana araka ny fahasoavana izay omen'Andriamanitra ny tsirairay. Ny batemin'ny raisina moa izany no imbonantsika eto, na tsika masera, na ireo frera, ireo ralika, ireo marary, ireo kristianina ao amin'ny paroasy miara-miasa amin'ny perakire. Dia ny diosezy valo izay misy antsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao izany no anehontsika an'izay hoe fampelezana ny civilisation, dia mba ahafahantsika hoe manohy ny dian'ireo misionera. Masera, misy firy moa izao ny isan'ny masera malagasy amin'izao fotoana izao? Ny isan'ny masera malagasy zanatany izany amin'izao fotoana izao dia 70 ny isan'ny masera. Misy ihany koa ny any ivelany a? Misy any ivelany izany ireo atao hoe masera nanolo tena ho hiraka ho misionera, dia misy 2 any Brazil, 4 ho Italia. Misaotra indrindra masera. Ity izany a no trano fohibe a eto Madagasikara, ny trano fitiavana eto a Tongarivo, izay nisokatra tamin'ny 20 Febroary 2025. Ny mistera kalazaina nyity trano ity moa izany a dia ny 25 Desambra isan-taona, izany hoe ny fahatongavan'ny Jesoa ho nofo. Ny isan'ny marary izay atao amin'nyity trano ity a dia 6 lahy, 40 vavy, 20. Masera 10 izany no miasa ato. Misy tovavy 4 ary eo ihany koa ireo novisy avy amin'ny fikambanana hafa izay manao stazy ato. 4 izy ireo. Eto izany ny efitra fandrinireo marary aty amin'ny vehivavy. Eto a dia ny paroasy Masinday Pierre malaza, izay paroasy ny trano fitiavana eto a Tongarivo.
Maso Maria ce ajaina o tendrovohitra Karmelia dia Maso Maria petraka ny fikambanana eto malaza amin'ny ekara malaza ny fomba isatona dia mitondra azy amin'ny procession makany amin'ny trano fitiavana tonga arivo ary mijanona any amin'ny sezy Jolay isatona ary ny herinandro aoriana dia miverina eto amin'ny paroasy malaza indray izy ato amin'ny sapela tonga arivo zany a ny fikambanana manontolo izany hoe ny fianakaviana eto tonga arivo zany miara-mivavaka amin'ireo marary a sy izay olona mandalo a amin'ity trano ity eto ndray zany a dia ny trano a atrindreo masera eto tonga arivo dia ny biro zay andraisana ny zelalava eto tonga arivo Mosionera Arsebeka d'Antananarivo Odo Maria Senna Razanak'olona
nefeca în Reggio Emilia, și nici nefui pe ea în Italia. Jan de ni tram fandrian reo lehilahy. Masera, iza io ary firy taona? Donné de izy eo amin'izao raika amby roapolo taona. Mihinana vary malemy zany izy io? Ah, mihinana vary malemy izy fa amin'izao izao zao tsy salama izao dia mixena ny varina. Dia efa ela ve izy no mampandriana ohatran'izao? Efa hatramin'ny efa roa volana eo. Amin'izao izy efa manomboka mia salama dia efa mihinana sakafo tsara mihitsy. Eto izany a mba aty amin'ny vehivavy izany tsika dia mbola misy ireo izay mbola fahanana amin'izao fotoana izao. Fotoana famanana moa izany izao a dia araka ny hitantsika eto a dia misy ireo a marary izay fahanana. Izy ny anarana izy ity? Iasina. Firy taona? Sivy ambin'ny folo. Firy taona izy io? Antitra indrindra atao amin'ny communauté izany no azo lazaina fa voalohandohany amin'ny marary izay noraisina teto amin'ity trano tonga rivo ity. Paul Martin? Iza io masera ary firy taona eo? Daniel tany anarany. Firy taona? Eo amin'ny efapolo taona eo ao.
fiandrozana dia mbola misy marary anankiray a izay hitatsika iza ny anarany ary firy taona ny anarany masera dia izy klasymolo fa misy nyroby firy taona avao Ireto izany communauté eto tonga rivo Ireto izany ny masera eto amin'ny communauté tonga rivo ity izany a no dispensera reny ny fahasoavana izay eto tonga rivo tsara ho marina moa izany fa ny dispensera ty a dia mandray an'ireo marary a avy any ivelany izay tonga mitondra ordonansa eto misy ihany koa dokotera izay mandray a ireo marary ireo a eto indroa isan-kerinandro dia anaovana ihany koa ny pansement ny tsindrona izay marary tonga eo reto izany ny marary izay miandry a hiditra ao amin'ny dokotera ireto ihany ray a dia ireo marary izay mitondra ny zanany hotsindronina na atao pansement ato izany a dia misy masera roa miasa ato
saresine avy any amin'ny dokotera hafa ny ordonansy saresinareo eto na hoe marary tonga tsapy teny eto mihitsy miava matsiny hoe marary raisina marary fitondra ordonansy sy marary raisina eto dia misy firy eo eo zany maraisinaisina eto zao isaky mana eto a eo amin'ny 40-50 eo tapakandro maraina dia amin'ny akapobeny izy ireo avy eto Antananarivo manodidina zany misy avy any amin'ny faritany dia matetika aloha ny eto faritra Tanjombato no tena betsaka fa misy avy any amin'ny faritany misy tena vanikulara faritravitsy dia le osy izy ianao le hoe mitondra ordonansa tsy de voafaritro loatra le izy satria la plupart zany any amin'ny maseva daholo le izy no tena mandeha fa tsy makeno amiko le olona hoe indraindray fotsiny hoe alefa amin'ny masera eto le izy a hoe sao de sanatria misy fanafody tsy fantatry masera dia zay vao hoe alefa eto manontany anahy le olana na hoe tsisy eo amin'ny masera le fanafody dia inona ny ekivalao an'ity afaka amin'olona an'ity izay no alefa amin'ny masera eto amiko fa ny matetika zany amin'ny ordonansa tonga dia any masera daholo dia aretina inona zany ny mpahazony olona tonga eto aminao raha ny amin'izao fotoana izao aloha dia aretina ty amin'ny fitaovam-pisefoana no tena betsaka ohatra sy hoe tena matetika aloha koaka dia sery dia aretitenda ohatra zay ny tena matetika ampiseho eto ny amin'izao fotoana fa misy fotoana indray izy a aretiindraindray aretim-pivalanana fisesy lamy ny tonga eto dia ohatra ny teo zao nisy amin'le kotrotro teo dia tena kotrotro ny akamaroany 80% ny tena misy periody zany le aretiny fa ny amin'izao fotoana zao dia tena koaka ny sinisery sy ato indray zany a ny lakozi izay karakarana ny sakafo io moa zany masera zay mikarakarany sakafo a anontanitsika izy inona no sakafo androany masera sakafo androany di atody miaraka amin'ny salady karoty salady de salady dimindravavy zany zareo a ny mitsarakara ny sakafo ho an'ny fianakaviana manontolo araka ny hitantsika eto indray zany a dia ny toerana isakafoanan'ny communauté sy ny izy rehetra eto amin'ity trano ity ary ny voalohany moa zany dia misakafo ireo marary a sy ireo izay fa hanana manokana tsy mahafana ny tenany Madame Regine, mankalaza ny 50 taona isika izao manakory ny fahitanao ny trano fitiavana eto amin'ny foibe ny trano fitiavana eto Antananarivo moa ny eto ny androany a fahitako azy dia tena trano fitiavana tokoa satria raha tsy misy ny fitiavana tsy vitan'olona tsotra fotsiny zao asandro maseratso tena manana fitiavana fandavatena marina ny olona miasa na mpanambolaiky zany a na novisy zany na masera
tena miasa mifosy ny fihetsepo na fihetsepo za tena mahita mihitsy hoe iza ny olona vita an'izao asa mba anana finiavana ohatra ny rimasera sy le anana fa betsaka ny mpanafilaina teto a ohatra ny miala alabro fa vity sisa ny natakelako a satria hita fa mafy le asa raha karamaina tsisy anao an'izany ny asa zany sotranao Madame Flora, manampy amin'ny fomba maro ianao amin'ny fanatanterahana ny asa izay andrana anao eto amin'ity trano fitiavana ity. Ahoana ny fiatraikan'izany eo amin'ny fianakavianao? Manampy ato amin'ny trano fitiavana, ny asa maro moa dia atao ato. Ao manasa lamba, mamahana ny ankizy, mandeha manao mission any ivelany toy ny metsena, miandry marary any amin'ny hôpitaly, mandray olona koa izay fianakaviana ao an-trano raha ohatra misy sahirana ato, misy mpianatra izany hoe hianatra aty dia mbola tsy raisina ato amin'ny trano fitiavana izy dia izay no mandray azy any an-tokantranonay. Dia eo amin'ny fianakaviana izany a dia tena faly ny fianakaviana satria miara-miasa amin'ny trano fitiavana. Ao tokoa ilay tena fitiavana na dia atao hoe tsy fianakaviana ary ny ato a dia tena fitiavana marina ny tena no ato ary ny fianakaviana dia tena faly satria na dia ao ary ny hoe ohatra hoe faseranana kely ao anatin'ny tokantrano a fa rehefa tonga ato amin'ny trano fitiavana dia tena miravina izany rehetrarehetra izany dia izay izany tena fifaliana be ho anay fianakaviana no ato sotra betsaka misaotra Sera Françoise, maison mère ho an'ny fikambanany ity trano etoa tonga rivo ity. Inona no azonao ambara amin'izany? Dia misaotra mametraka ny fanontaniana masera. Marina dia marina tokoa fa maison mère ity trano ity zao fankalazana ny fady mafolo taona zao dia ny azoko lazaina zany a ity trano ity dia point de repère zany hoe ivon'ny trano eto Madagasikara zany ka rehefa ivon'ny trano Madagasikara izy a dia fivantanana amin'izay rehetra avy ary ho an'ny izay andeha ihany koa zany a dia eto ihany koa izy no miala manao veloma ary tsy ny masera ihany fa ny fianakaviana manontolo ao anatin'ny fikambanana Mariany ka ny fianakaviana izany na dia avy any an-dafy azy a dia tonga eto izy ary lasa ihany koa izy a dia mbola mandalo eto ihany amin'ny trano azy ka azoko ambara zany tinina fa ity trano ity dia trano ho an'ny fianakaviana manontolo na tsy ao anatin'ny fianakaviana aza mandodona dia ho raisina amin'ny mahaivo azy ny fihetsepoanao amin'izao jobin'ny fonamenany trano izao ny fihetsepoko zany dia hafaliana satria eo anatrehan'Andriamanitra ry zavatra rehetra ary fisaorana anazy trinité masina satria atao anatin'ny 50 taona izay dia maro ireo fahasoavana noraisina ary nolalovana ambaran'izay dia teo izany tsy fahafatesan'ny trano a fa miorona mandrakariva ary mitatra eto Madagasikara ka izay indrindra no anisany hoe fihetsepoko dia ny hafaliana izay taratra ombenyombeny ao anatin'izay fankalazana ny 50 taona izay ary ao anatin'izay ihany koa izany fihetsepo a dia mbola misy ihany koa ireo tsara sitrapo mandrakariva miaina amin'ny providansa ary manolo tanana ihany koa ary ny fiaraha-miasa amin'ny paroasy manontolo ihany koa amin'izy firy moa izao ny zanaky ity trano ity raha atao amin'ny teny tsotra ny zanaky ny trano eto Madagasikara sa hoe ity trano eto ity ihany zanaky ny trano ity izany eto Madagasikara ny trano fitiavana ny trano fitiavana raha miaraka amin'ny frera moa izany 5 ambin'ny folo fa raha ho amin'ny masera fotsiny izany a 3 ambin'ny folo sotra indrindra masera
satranandra manitra isika no resu efa narozany ho antsika nandritra izany taona maro izany tanantsony antsika tsirara Tsika manoloana ety izany a ny pediatria izany hoe ny andraisana an'ireo sasa izay marary any tonga hitsapotena eto amin'ny hôpitaly dia zareo moa izany a raisina eto a mandritra ny fotoana maharitraritra na aingana arakaraka ny aretiny tsirairay dia ato izany ny salle de soin a andraisana an'ry zareo a voalohany Registra Misy doktera telo izany atao amin'ny pediatria dia doktera Julien, doktera Rivo, dia doktera Zavadista. Ny infirmiera misy efatra izany hoe miasa isan'andro izany fa ny mpandimby moa zareo izany manao ny garda. Teto hitantsika eto teto izany a madame Mamosoa izay anankiray amin'ny infirmiera. Ireto izany ny kidoro izay ampiasain'ireo marary izay tonga eto amin'ny hôpitaly. Ny kidoro moa araka ny fomba aty dia tsy apetraka amin'ny fandriana raha tsy misy olona fa tonga ny marary vao mandray ny kidoro sy ny moustikera amin'ny fandriana tsirairay. Ato izany a ny dortoara izay andraisana an'ireo marary. Hitantsika eto izany maromaro ihany ny marary a izay tafiditra hôpitaly amin'izao fotoana izao. Dia reto izany a dovininareo ny tonga taty tamin'ny herin'ny apitso izany a fa elaela ihany izany zareo. Dia ity trano manoloana hitantsika eto ity izany a no ny maternité izany hoe andraisana an'ireo vehivavy bevoka izay tonga hiteraka eto amin'ny hôpitaly Ampasimanjeba. Ireo izany a maromaro ihany izany ireo izay tafiditra eto amin'izao. Misy moa izany vao miandry voka, misy ny efa teraka eto. Akory aby e?
zao hitatsika manoloana eto indray zao a ny adulte izany hoe ny ny hôpitaly izay andraisana an'ireo olondehibe izay tonga hitsabo tena eto amin'ny hôpitaly. Dia ity izany no trano a andraisana ireo marary izay atao tsindrina, atao pansement a, anaovana ny soin isan-karazany izany. Hitatsika eto ireto izany zareo izay miasa avy dia misy ny stagera, misy ny masera, ny de la absorption, misy ny infirmiera, ny infirmier. Dia ato izany ny pharmacie izay nipitrahan'ireo fanafody isan-karazany moa izany mazava loatra. Monsieur Sylvie io a izay miasa ty amin'ny hôpitaly. Tsara marina moa izany fa ny miasa amin'ny hôpitaly dia masera anankiray ihany aloha amin'izao a no ato a. Ny izahay moa dia manampy any amin'ny tuberculose ny monsieur Sasa. Ato izany ny toerana andraisana an'ireo olona izay tonga mitsabo tena eto amin'ny hôpitaly milahatra mankany amin'ny dokotera. Eto ny atao hoe akoy voalohany izany a sy androatana ny anarana ohatran'izay anaovana ny paramètre isan-karazany dia mandroso mankany amin'ny dokotera ny olona. Ny dokotera miasako moa amin'izao fotoana izao a roa. Hortense, docteur Martin, puis moi je retourne sur cette hauteur là. De tout. Il y a déjà une lampe, la mienne, il y a une chat à tomber, docteur. Salama izany mila ny fitsaboana manokana na service d'urgence. Eto izany a manoloana antsika eto dia mbola misy docteur anankiray andraisana an'ireo lehilahy be. Misy maromaro ihany izany dia tutatsika reto amin'izao fotoana izao. Misy moa rehefa naharitraritra mipetraka mitsabo tena teto amin'ny hôpitaly a misy ireo izay vao tonga tselatsela. Dia ty trano manoloana antsika ety indray izany a no lakozia izany hoe a araka izay hoe maha hôpitaly izay dia misy ny fitsaboana maharitraritra ho an'ny sasany dia mahandro sakafo ato izany ry zareo a. Ny fianakaviany moa mazava loatra mandritra ny fotoana fiantoana izay fiatrahany ato izao dia mahavary ato a mahavita misy koa izany misy ihany koa izany a ny atoriana misy matory ato koa izany a misy matory atanyfinakozany izany misy a matsiaraona fotsiny fahaviana ihany koa izany satria ny hôpitaly moa tsy ombony rehetra rehetra dia sady andrahoan-tsakafo a no atoriana. Maromaro ihany izany izany izao fotoana izao satria
Ni manoloana tsika eto ndray izany an dia ny dortoara anakiray ihany koa izay andraisana an'ireo lehilahy be na vehivavy io moa izany atoy an'ny hôpitaly teo ihany an dia tsolotary dia makaty fa olon-dehibe izany no ato. Maromaro ihany izany izy reto a zay tafisitra hôpitaly eto amin'izao fotoana izao a antenaina ho tsara. Bâtiment hitantsika ambany ery amin'izao a dia ny bâtiment izay ipetrahan'ireo infirmiera miasa eto amin'ity hôpitaly ity. Ay izany a ny laboratoara izany hoe toerana anaovana an'ireo analizy isan-karazany araka ny hitantsika eto amin'ny varavarana ity moa izany dia misy ireo karazana boaty izay hitondrana ireo kana izay rehetra atao analizy ato izany. Ny miasa ato moa izany dia misy olona telo tena andalam-piasana izy a. Manoloana antsika eto izany dia madame Dina izay ao an-dala manao ny fitiliana ireo aretina. Inona izao nataonao io madame? Test de mail na test de falciformation a dépistena ny olona drepanocytaire. Amin'izao fotoana izao misy maromaro ihany ve ny drepana eto amintsika amin'izao? Tena besaka mihitsy izany izao satria raha ny statistika ohatrany hoe ny androany izao a nisy efa positif dia raha ny statistika na isam-bolana indray a magnodididina 47 eo ny positif par mois. Betsaka izy izany io izany ny aretina mpahazo ny ankizy amin'ny ankapobeny izany no mahazo nyolondehibe satria moko ny repromptera hereditaire de ny atiny fa mibe dehibe ny mpivady samby avy aty dia lasa anaranaka tsy afaka miala mihitsy. Misotra anao eny a roza isany directeur Jorge sy ny mpiara-miasa aminy. Ty izany bronze source ireo moa izany mpiara-miasa aminy a akaiky a monsieur Emilien ny adjoint ato koa izany no andraisana an'ireo olona manao ny paiement avy any amin'ny dokotera.
Eto anlotsika izany dia ny farmasia izay misy ny fanafody a ho an'ireo marary a izay mandalo eto amin'ny hôpitaly na ny izay rehetra mitsapotena amin'ny hôpitaly ity. Misy anakitelo izany miasa ato amin'ny farmasia and then